Ny anarany no anazy fa ny fitantanana iarahanay. Sao dia tokony ho marihanao kely eo izay? Izay indray izay fandaminanareo ka. Hay. Ary ohatran'ny tsotra kely ny ato an. Hono ah, madamo. Rovina moa izany izao izahay no mahazo vola? Tsy ela ka. Roa na telo andro dia mivaly. Dia manao fanamarinana ny antoka sy fanarahana tsika dia azonareo ny vola. Ka le isika aloha amin'ny anarako fa le rangahy ty manko any ambanivohitra tsy tratra antso, lava tongotra be. Io indray ianao. Tsy mety, tsy maintsy amin'ny anaran'ny tompon'ny kaonty ihany. Dia Zay misaotra izany. betsaka tompoko. Dia manao Veloma mandra-pihaona. tompoko. Eny tompoko. Tokony tsy raikitra le fiaraha-miasa raha zao no izy an. Za nge rangahy ty no tompon-kevitra tamin'io e. Ianao aza mandainga. Lazainao fa 30% ny anjarako dia 70% ny anjaranao. Kay banky daholo miantoka azy. Ary sao dia adinonao ary fa 100% nge hevitra avy aty amiko e. Fa reo mihitsy angamba no efa olonareo. Aiza ko mifampimaso tsy mijanona rangahy nefa ao anaty birao. Sao dia heverinao tsy hitako ireny. Tss! Ajanoko ity rehefa hampisy olana a! Ajanona f'enao ve adala mivadika doha aiza no nahita ohatr'ireny. Ka manahirana miara-miasa aminareo. Soa efa mitroko tohanana. Ny olona mitady fihina sy mahay ao izao tontolo izao tsy mahita. Ny ao ty eto, zana-bola zara fa misy. Moramora fa.